Miarahaba tompoko, mitombo hery hatrany i Silida, sokajiana cyclone tempête intense izy amin'izao fotoana izao ary any amin'ny 865 atsinanan'i Atala no misy an'i foibeany miaraka amin'ny rivotra 175 kilometatra isan'ora sy tafiotra 250 kilometatra isan'ora. Tsy misy fiovana ny vinavina fa mizotra mianatsimo somary atsimo andrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 10 kilometatra isan'ora. Tsy misy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara kosa izy araka izany dia tsy misy izany ny filazana loza mahakasika azy io fa amin'izao fotoana izao kosa dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera eto Madagasikara ka toy izao ary ny mety ho toetry ny andro mifanaraka amin'izany. Raha ny maraina dia andrahona ny andro ny any Diana, toy izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, ny eto Analamanga, ny faritr'i Boeny iny sy ny any Anosibe Sambirano fa arahana orana tandrifin-drahona izy ny aty amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka ary hifandimbidimbeo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hilatsaka ny orana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka amin'ny faritra maro eto Madagasikara tahaka ny Diana, Sava, Sofia, ny faritr'i Boeny, ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, ny any Avadivavy Fitovinany sy ny ilany atsinanan'i Menabe sy Antsimo andrefan'iny. Ho maina kosa ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombatombanana ho an'ny rahampitso ny ambany indrindra dia 16 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty, eo amin'ny 19 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga ary 17 degré celsius ho anareo any Fianarantsoa any. Ny maripana Mafana indrindra kosa indray ary dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Toliara any, 34 degré celsius ny fatry ny afovoantany dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Dia raha hiampita ranomasina ary ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Paris fa hifanjipy ny rahona sy ny masoandro ny any Milan, Johannesburg, Nairobi ary Bangkok. Dia ahazo orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy La Réunion fa hibaliaka be ny habe-masoandro any Seychelles ary andrahona ny andro any any Comores. Dia izay izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahana ny fiainanao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko!